Écoute, pourrieux, pour moi tu n'es qu'une merde de chien qui s'étale sur un trottoir. Et tu sais ce qu'on fait d'une merde de ce genre? On peut l'enlever soigneusement avec une pelle, on peut laisser la pluie et le vent la balayer, ou bien on peut l'écraser. Alors si tu veux un conseil d'ami, choisis bien l'endroit où tu chieras. Yeah, ay, ndraindray mitady ho kivy tsisy fanantenana tsony. Velom-panontaniana hoe mba mijery ve ny ao ambony? Fa aiza ihany ilay anjara toa tsy ahitana fahazavana? Toa matsaka amin'ny garaba, zay vita toa miraraka fa tsy atao araba. Fa ny tanjona motiva ka fa aleo mandeha tsara de aleo itony tantara. Na dia maizikitroka ary ny lalana ombana, sedraina ny aizina ahitana fahazavana. Tanjona sy fikirizana tsy maintsy victoire. Nesoriko ilay moraly manantena tsy anjila fa izay mifoha maraina ihany eto no tafa. Sarotra ny fiainana mila miady fa tsy variana fa tsy anantena ny anjaran'olon-kafa. Mafy ny miaina eto ekena fa tsy mora ny fokeky ny akamoana dia naleoko nitady vola. Milefa anaty aizina fa ny loha tsy maintsy mikaroka na dia mamay ary ny combat dia tsika efa von'ny sacre. Vavaka ny anay no atao tohatra fiakarana, fahalemena omaly atao fakana lesona. Ho avy hamaray tsy maintsy ahitana fivoarana, farisany ranomasina any zay ny aty vo milavo lefona. Androany mbola maizina nefa manantena fa ho avy le fahazavana nandrasako hatry ny ela. Kotrana fa sy kapoka le tsika avy nianjera fa ny ady tsy azo avela raha tsy mahazo fandresena. Mila kivy zany fa le hiodina ny lera. Mila mihetsika fa sao elah tavela. Miezaka miarina raha sendra mba mianjera. Fa na adiady ihany no ahitana fandresena. Fa na kiviana laviro dia mila manantena. Tsy mila kivy zany fa le hiodina ny lera. Mila mihetsika fa sao elah tavela. Miezaka miarina raha sendra mba mianjera. Fa na adiady ihany no ahitana fandresena. Ny hakiviana laviro dia mila manantena. Dia mila manantena, manantena, manantena. Ekeko fa mafy ny ady fa zay fa voasoratra sy lavo lefona satria fa maro ireo sedra nodiavina. Dino no hakana lesona hitondra herin-tsaina, nampitsiro ny fanantenana. Dia rajaviko teo no mipotsy fa nanapa-kevitra hitady karama. Hatreto aloha mbola mikody ny vato mitady izay marina harena. Dia moral ampiakarina foana fa guerre sy aretin'ny fiainana ka na dia maro aza ireo sakasakana fa natomboko io ka tsy hamelako. Fa raha mbola misy ho mifarana dia tsy ho foana ny fanantenako. Tsy ho ajanoko mihitsy ny ketrika mba hialako amin'ilay fijaliana satria efa ela no nilomanosana tanaty tobin'ilay ilay fahoriana. Ezaka foana nahatratra ny tanjoko, namaky sy niteza ny lalana, tsy misy mafy sy laitra ny jo teto, fikirizana foana ny fiainana. Kobo nefa ny anjara tsy miolaka nefa ilay zany tsy maintsy tadiavina, fiainan'ny jo efa tsy vita mora, mbola lava ny lalako diavina. Tsy mety hihatra anjara tsy vitana fa ny valala aza mbola andrianilika, tsy azo mora ny zavatra tsara fa mila mikiry vao mahita hirika, fa eto an-tany tsy misy miracle, fiainana koa fa mitakina, zay no mahatonga na miezaka foana dia tsy kivikivy fa mila mikaroka. Dia tsy maintsy misakana fa ny mana amin'izao efa tsy intsony. Mila teboka lava mihinana fa tsy ilaina matoritory. Fandresena tsy natao an'ny osy na koa an'izay tsy miady. Tsisy harena manatin'izany fa ny moto masy ny manana tomanjo ka aleo mailo tsara. Tsy mety hihatra ny an-tanan'olona, tsy mandrena an'izay efa vitany fa mba miezaka koa ny mamorona. Ya zay a! Eny tafaray izy 301. Tsy mila kivy zany fa le hiodina ny lera. Mila mihetsika fa sao elah tavela. Miezaka miarina raha sendra mba mianjera. Fa na adiady ihany no ahitana fandresena. Fa na kiviana laviro dia mila manantena. Tsy mila kivy zany fa le hiodina ny lera. Mila mihetsika fa sao elah tavela. Miezaka miarina raha sendra mba mianjera. Fa na adiady ihany no ahitana fandresena. Ny hakiviana laviro dia mila manantena. Dia mila manantena, manantena, manantena. Yes I am. Dédicace be ho an'ny com rehetra rehetra eny amin'ny tanàna e. Yeah, tafaray. Open laisany e. Yeah.